Matetika misy an'izao resaka izao foana hoe mila manao ny tsara zay vao mankany an-danitra, satria hoe rehefa any afara izany dia hoe jerena hoe ny tsara ve betsaka vitanao sa ny ratsy, dia raha ny tsara dia hoe mankany an-danitra, dia raha ny ratsy dia hoe mankany amin'ny elo. Nefa raha ny baiboly no jerena dia hoy Efesianina 2:8-9 hoe fahafahasoavana no hamonjena anareo amin'ny finoana, ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra, tsy avy amin'ny asa fa ndao hisy irehare. Dikan'izany tsy ny fanaovana ny tsara no mahavonjy, tsy hoe akory hoe mandeha mivavaka isak'alahady ianao dia hoe voavonjy, tsy hoe akory hoe manome mahantra foana ianareo dia hoe voavonjy, fa ny fahasoavana izay niraisintsika amin'ny alalan'ny finoana, izay ihany no afaka mahavonjy antsika. Dia manamafy an'izay zavatra izay teny eo amin'ny Romanina 6:23 hoe ka fahafatesana ny tambiny ota, ary fiainana mandrakizay ny fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy Tompontsika. Izany hoe ny fahasoavana izay nomen'i Jesosy teo amin'ny hazofijaliana tamin'ny alalan'ny fandreseny teo amin'ny hazofijaliana, dia izay no azahoantsika ny fiainana mandrakizay. Fanjarantsika anefa no misafidy handray an'izany na tsia. Raha ohatra hoe tsika no tokony ho faty noho ny ota izay nataontsika, dia nisolo antsika Jesosy mba hoe ho voavonjy isika dia hanana fiainana mandrakizay. Ka ny rehetrarehetra izany efa tsy midika hoe tsy tokony hanao ny tsara tsika, satria eo amin'ny 2:10 dia miteny Paoly hoe tsika dia voaforonao tao amin'ny Kristy Jesosy hanao asa tsara, izany hoe nikreena izany tsika mba hanao asa tsara. Izao dia hivavaka hoe mba hikasihan'Andriamanitra manokana ianao raha ohatra hoe rotina fotsiny niarahanao tamin'i Jesosy teo aloha teo, raha ohatra hoe rotina fotsiny nandehananao mivavaka teo aloha teo dia tena hoe ho kasihan'Andriamanitra manokana ianao dia ho tsapanao hoe tena eo Jesosy dia tena hoe misy impact ao anatin'ny fiainanao ny mino an'i Jesosy ny mandray an'i Jesosy. Jesosy misaotra anao izay Jesosy satria milavaka mivavaka indray amin'izao fotoana izao hitanao sy fantatrao Jesosy ny olona tsirairay avy izay mijery an'ity vidéo ity mivavaka Jesosy mba tena hoe ho kasihanao manokana zareo Jesosy na aiza misy an'zareo na inona zavatra ataon'zareo amin'izao fotoana izao dia mivavaka tena hoe hikasika manokana an'zareo ianao hitondra fiadanana ao anatin'ny fiainana, hitondra filaminana amin'izay zavatra mety hoe mikorotana rehetrarehetra. Mivavaka Jesosy tena hoe hisy manifeste ianao ilay Andriamanitra mahay manova ny olona, ianao ilay Andriamanitra mahay manova ny tsirairay avy. Mivavaka Jesosy tena hoe hanovy ianao Jesosy Jesosy tahaka ny Paoly Jesosy hoe teo an-dalana Damasikosy dia nihaona taminao izy dia niova tanteraka ny fiainany. Dia mivavaka tena hoe izany Jesosy nitranga any olona tsirairay avy izay mahita an'ity vidéo ity manomboka izao hoe hihaona manokana aminao ireo olona ireo dia tena hoe hiova tanteraka ny fiainany. Dia mankasitraka Jesosy amen. Izay indray aloha ny vidéo antsika androany dia aza adino laivintsika ao amin'ny TikTok isaky ny alahady amin'ny 7 ora sasany hariva. Reiny Jesosy Taholy.